Faly miarahaba antsika rehetra dia faly miarahaba indrindra indrindra ho an'ny raim-pianakaviana noho izao fetin'ny ray izao. Dia noho izany fetin'ny ray izany indrindra no nanoratana nanoratan'i Raozy Gasy ity tononkalo ity na dia misy ara ny raim-pianakaviana izay efa nandao antsika dia tsy adinontsika izy fa dia ao am-pontsika mandrakariva. Raha mbola teto ianao. Raha mbola teto ianao. Dada, raha mbola teto ianao vao maraina dia natao arahaba mamy be sy sangy be dia be. Dada, raha mbola teto ianao dia any any sy lalao no nifampiantsoantsika indray noho ity fitia miray. Dada, raha mbola teto ianao, tsy izao tononkalo izao no nosoratana maraina fa fitia no nozaraina. Dada, Raha mbola teto ianao dia ho anao no natao ny fiarahabana voalohany izay vao ny hafa sy ny tohiny. Dada a! Raha mbola teto ianao dia nozaraina taminao ny hafaliana rehetra androany fetian'ny ray rehetra eto an-tany. Dada a! Saingy ianao tsinona efa lasana, mandria miadana any am-pasana dia tsy ary fohy sy tsy hay an-teny sisa hitsiahivana ireny. Raozy gasy.